Fanisy ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo olona niaran'ny herisetra nandritra ity fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ity hetsika fanentanana amin'ny ady atao amin'ny ady amin'ny herisetra izay. Tamin'ny voalohany ny ady mafy dia avy eo za tapa-kevitry ny saraka zay. Rehefa deux mois ny sarana ngomba izy dia nandefa olo karazany telo amerina za. Nefa za fa pakevitry tsy verina ntsony izy avy teo aminjay ny tafily za tamin'ny le 4 mai après midi vers 4h 2014 tsy mainty adignako daty zay. Za asantagnako mpanjetra nanjetra zany ny maraindraina satria depuis zay sara efa eko za miaigna tsara nahazo olo misy sako za nahito mba ny karakara za. Nanjetra za raha tamin'ny maraindraina jusqu' après midi vers 4h za manao boutonniera mipetraka eo ambaravarako. Tonga tampoko izy miaraka amin'ny sakôdô nataony aloha ohatran'izao tanany. Za tsy mahafantatra hoe fa misy raha tsy manjary ho ataony aminaka. Izy avy teo avianao izy azafady za avy eo nanatina izy za vo apareo satria aminay any ambany volo mafana be vo apareo za masonjoany de avy eo juste slip izy navy za misy indraiky sio za tonga de tagnanany voaka fafazany aminaka asida anatin'ny boîte plastique 5 litres. Tonga de nafafiny amin'ny tarehiko nafafiny amin'ny voloko vita brochine tsara de fangoeny tipoka za fangoeny totoondro za za lavo natilagny amin'izay na tsipiny pareko naka na rovity slip ny tongoriany amin'ny tongotra na genou za mantsilany ty raha madalanao izy mila ampidirina ahidiny amin'ny mahavehivavy za fa za nony zay fa ela amin'ny fanambady fampitana forte miady mafy za niaro la tsidiriny asidy eo anatin'ny mahavehivavy za voahidina fo atao fety fa donc 2 centimètres tsy atongavany ao amin'ny mahavehivavy za. Nampian'Andriamanitra za tamin'izy io.